raha tsy tiana ho sarotra ny raharaha tsy angatahako ny trany amin'ny fitsarana dia omeo azy moramora fotsiny ilay taratasy. Onofinofinona koa tadavontony e. Volana ho aiza ianao? Andeha mandeha anao fa za tsy mila anao. Ohatry nanao teny mahery taminay izy. Dia vonono lahy! Ampireo Isao fa folo tapitrisy ireo. Tsisy hoe anao na tsy anao fa leo be onja mahery vaika be amin'ny fiainako mbola hijanonako ao amin'io hôtely io. Izay tsy maintsy andehanako. Rehefa samovaty any ragady aloha miara-maty a Palestina. Mety na tsy mety nyatanao ety tsy maintsy misy valiny na tsara na koratsy vitanao tety se no fafinao no tsinjaina onja mahery ny fiainana tsy maintsy adraina fa mila mahery mila mitraky anao onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao onja mahery ny fiainana tsy maintsy adraina fa Zao arany raha tsy afindra ny James aminah ty hôtely ty dia mijanona ho anazy ihany anie zany dia tsika mianaka ahoana tsy maintsy mialeto tsika tsy rehefa izy tamadambazina ihany aloha. Ela ihany na ly mahita an'izay mety atao fa raha ny hevitro tsy haiko tsony. Zao roneny metoniny eny fa raha pitso tsy maintsy tondra vokatra mahafa-po ary vaovao mafaly mino an'izany engany dia mivavaka ho an'ny lahako. Nanao na risery tany? Lamina tsara ka. Tsara le venana amin'ny maty. Zaho aloha tena miala tsiny amin'izay fa tsy te handevona tamin'ny mihitsy aho. Fa maninona? Tsy tiako risery sao dia tondron'olona molitra any hoe vao nahita an'iny rangahy iny dia maty le olona. Mpalasa lavitra koa ny sainareo izany. Tsisy afa-tsy tsika telo ny tao dia ny dokotera. Ka tsy mandry mihitsy risery ny eritreritro. Tsisy tsinonareo izany. Sady aiza koa moa n'izy hoe andeha andevona rafolahy zany. Mahita lazaina koa ny sety. Fa zao tokony efa hiomana zay se efa andeha hariva zao nge tsika. Aloha aterika any amin'ny stationnement fotsiny nareo fa za tsy maintsy mbola mijanona aty. Ohatry? Fa ahoana indray? Ka mbola hikarakara an'le taratasy famindranany hôtely aminaly zay aho vao afaka midina any. Dia mety mbola haritra be indray zany se hijanona aty? Da miankina amin'izay fahavitany aloha. Saika hoe hiandry an'se nefa ohatrany tsy mety.
alao ahidiny ihany anara-maso mipiasa any mba sao dia manao izay tany kibony indray reny. Tena izay mihitsy sady sao dia sahirana rery eo tsanta. Fa zao aloha ry James a. Fa tsy mety aminahy mihitsy nijanona ny ela be aty a. Aza be fanahinatra izany nareo e. Efa reny manko ny zavatra nisy teo. Ny hainy sehatra sisa ny tsy nanefa. Tsy azo eritreretana hoe mbola isa andeha hikatsaka ny haiko izany intsony. Ohatran'ny mahatoky tena loatra nisy e zany. Ka tsisy manana tombontsoa amin'ny fahafatesako izany intsony mihitsy any. Ena any. Zay rehefa dia mirary soa ny se. Ke. Fa rehefa vonona reo dia ndao andeha amin'izay aloha. Ie, kisengena efa nandrasako ela be teto e. Ndao. Ndao ary. Allô? Fa ina mbola ijanonanao any e? Afaka niaraka tamin'ny papa. Fangatsiava vita amin'ny fandevenana? Izany re ny antony hijanona papia. Fa misy mahatamananao nga? Tsisy azany fa mbola mita an'ilay taratasy famondanany kely aminaly a. Tsy azo. Dia ngasany tsy azo verenana amin'ny manaraka? Ka efa ty kosa avy aty dia andafy akahidinao. Ka avy tao aingana dia midiny ianao aty? Eno a. Tsy mandela fa vao vitany aty dia tonga dia mandeha loatra. Fa miankina amin'ny fahavitany izay. Zany fa izao sy ela be. Ka avy tao aingana zany dia verena ianao aty ho a? Fa sao dia mba misy problème marina a. Ka mangina reraty ny lesy e. Papa efa ela ny lasa tany. Tsy haiko efa tokony mitsongany any izy. Ka ela mihitsy ny ilaiko. Sady efa misy namako koa. Tonga ty le mahitsy e. Nefa any lidala. Za vao nieritseritra ny saka hoe tady hanazo mihitsy aty. Vola sela sy papa dia tonga izy. Toa hoe volana hoana no nafatra anazy? Dia ina mamaiky an'izay koa. Ao fa tsy ela dia efa tonga any e. Tandrendray ary. Izay aloha fa maika kely. Firy ny fotoananao lany? Zao mihitsy ka.
mety efa eny ary izy zao zay efa aiza eny amin'ny commune ko naly azonao antoka ve ho avy eny izy fotoana efa vita ngenana ariny eny kely finoka ame fananano anao izy za indray ny eny olo dehibe mifanaiky zao veriny eny dia mbola zany any ianao siza indray ara ny iaraka e fa izy raha dia daviny niaraka amiko any eo dao zany tsika mianaka iaraka ko inona ary ty aloha eny mijanona fa raha misy alako ny eny a dia miantso any eny eo ihany a zay ary sakananao mafy mihitsy ny tsy andehanako any a sao dia misy zavatra fiainao anahary zavatra inona ara ny afeniko any eo fa tsy neny avy e na mianty taratasy ty e a dia hikarakara ntinga no alehana ihany e eritretra le toetra ny jenisa taloha dia tena tsy mihinao hoe amiany zany izy reraka amin'ny fotsiny ianao dia inona raha ny antony anavotany aho ohatr'izao izy izy nenika mety hoe teo tsara ho anatrehanao fotsiny izy na tsy haiko izay raha anatin'ny fony any neny a efa tenin'ny James hoe izy a tsy andova fananan'olona izany mihitsy izy rehefa manan-kanterana ny am'rainko mbola inona ihany eny ariko mahafatsiny atao ara dia atsoy ary misy problème ie zay fa lasa aloha za volana fa manino ndry mandosindositra anao ohatr'izao inona moa no tokony andosirako anao mba maika fotsiny a dia tsy mba afaka miresaka kely mihitsy zany raha ohatra ka andresy lahatra na amin'ny verenako aminaly ny horesanao amiko a dia olany andro amin'izany fotsiny ianao fa nga dia tsy mba misy afaka hifandaminana mihitsy ny olonareo raha nisy zavatra azona lamina izany tsy nendrasako an'izanisa fa efa vitako rery dia mba aiza zany ndreo zao no mipetraka ny raha naly ianao na dia ady mifiainako sisikotra anay tsisy mieritreritra nyzany mihitsy zay raha ny vozovo andeha honany amin'ny commune hey ary mba aiza le vadinao io sao dia atako problème mety indray mankony tsy atisika zany koa anisan'ny atahorandrimy resaka amiko fa sao dia hitany tsanta inona moa no tokony atahorako anazy fa zanany inona aiko fa efa enindre marina veky iny vaovao vaovao ina maty papa dadanareo le any Tamatavy raha tsara zaka nga fananinona hoe tantara lava beky iny nafaty anazy ry volana mety hoe efa zay mihitsy ngamba ny anjara mamanga ny fahoriana aloha e dia mankahery anareo fianakaviana koa sotrakia fa zao ry volana mbola miandry andrina aly tsy efa miteny anao fa irakinaly ianao mba tafaresaka fotsiny zay dia tafiteny tamiko izy hoe mbola manantena ny fiverenandrio dia teneno izy izany anadino ana sao dia araharary foany tsisy dikany ao fotsiny raha mba nisy fifankatiavana ihany taminareo maninona ny sombain'ny vavan'olona ohatra zao tsy fantatrao James ny tena mpiainako a dia maivamaivaninao fotsiny ohatran'izany le izy zany akitsy hoe manamaivany mba te ampahitandriny zava-misy marina fotsiny a fa mifieritreretanao ireo masoko anankiroa ireo nga jamba dia tsy ahita izay zavatra rehetrarehetra mitranga eo alohan'ny fiainako le izy tsy hoe jamba ara-paka tena fa ohatrany hoe misy zavatra manaloka ny fondra izany mahatonga ndry tsy atsapa ny fitiavanaly ka tsy natokana ho anazy fotsiny no ny fitiavako dia izay
fa efa misy olona miaraka amindrigny. Iyo. Raha nisy olona nitiaviko talohan'ny iarahako taminahy. Dia maninona mbola niaraka taminy ihany ndry? Fantatro nge hoe tsy mety ny nataoko e. Dia efa miezaka manarina anazy tsikelikely aho zao. Ny fantaozana anazy no vahaolana hitandrifa mety. Tokana ihany ny fokotrany sa. Dia tokana koa ny olona nitiaviko. Tsy afaka nitian'izaniza ntsony a. Izay fa mahazotoa e. Si vous trouvez cette bombe le premier, tout le monde vivra. Mais si ce sont eux qui la trouvent avant vous, cherchez une nombre de morts. Sport papa. Nao ndry Tsy nandreraka be very papa tena malavala. tena reraka mihitsy moa fa mieritreritra n'ireo hoe niasa rery taty dia tsy maintsy nidiny. Za ary tately lamina beko. Ay kosa tsara zany. Eny. Fa nanao anany Ejana be ny tany. Angatsy efa niantso ny se James. Efa niantso amaly izy fa inona zava-trano. Tena vao nahita anara tsara zaka dia taitra tampoka dia tambositra. Dia iny nitarika amin'ny fahafatesany. Loza kosa. Dia ahoana ozy ny havana. Zay sy James rery moa to. Za ve tsy vao mainka fafa be. Tsy lazany zareo fa nareo namorana azy tao. Amiko loatra hoe fandrifonjavatra ihany izy. Mety taitra tampoka koa ngamba izy. Nana tsaritsara ny raha tsy rehetra natao anatrizay. Fa ohatrany miasa be ho any saiko hoe tsy milamina mihitsy satria nanandevina azy ary nge tsy vitako e. Ohatr'izay. Fa ahoana nga? Fa hoe tsy milamina mihitsy ho any eritreritra. Eny e. Tsisy adison papa koa moa zany. Mety efa izay koa ny andro. Salama tompoko. Nahoana ry se? Izy ny maritsaka papa. Anatahako. Dia izy ny monsieur mamana. Dadan-dray sara. Raha mahafantatra. Raha mahafantatra ny se. Rehetra tsara. Rehetra tsara. Zany moa fa mitady asa izy io. Dia mieritreritra hoe sao dia misy asa sahazana azy atao amintsika. Eny e, efa nifampiresana izy James mihitsy zany aloha. Dia miteny izy hoe ianao mihitsy ny anao an'ilay izy. Zao ve? Ka izy ary nge zao any Antananarivo any ohatrany hoe anareo ohatra hitady ny se mihitsy. Fa tsy fantazany zaho ihany ty. Efa miteneko aminazy ka. Tena vonona asa tsara mihitsy zany se. Eny toko, izay asa misy mety amiko daholo. Tsara zany. Aleo fa alamintsika izay. Fa zao aloha hiakaina kely sady anao mijoso kely fa tena reraka be mihitsy. Zay. Ena sy papa. Ela angalany teo. Hoe ankaingana ihany ke. Tena tokony tonga aloha ihany misy aho nahita vola izay no nataraiky anazy. Kaiza ty? Za andeha akaty io. Ay, Fa toatrany tsy taitra koa ry tena. ka tsy haiko hoe inona no lazaina amin'izaniko. Fa nga moa latsy hoe mitady anazy. Rehefa nandinika ala izy dia avy aloha izy hoany a. Sady efa tsy anjara koa ngamba nenay. Tsy tokony manary toky ohatr'izany lahy. Mba farafaratsiny a. Mba miala nenina aloha. Mba tsy manam-potoana an'izany intsony alesy. Eny e, zay mety amin'lahy ihany moa zany. Sady raha tena tia anahy izy a, miverina fa tsy alozana ny letika tany. Marina koa aloha zany. Fa sady izy any efa niteny hoe tsy tia olo-kafa
koatra ny efa nekena izay zany aloha zany hoany fa aloha ty le zavatra atao aloha raha ngano vitaina ka zay io ay any karapanondra efa atoka ka le taratasy efa reto daholo izy sady efa vita koa reto fandroany ataondry mihitsy manko zay fomba ijanonako ato tsy azoko ke mahafantatro le tsara fa tsy manjary naty za mihitsy ana dia ray minitra ary ko inona no sy nandavalana zany teo amasony dadany James najobokondry moa zako efa miteny alaza fa mahasoa ala miasa ato dia averiko amindrindray fa za tsy mahavita miara-mipetraka amin'izao da zany sady amin'izay ho mpiasan'ny dada amin'ny feo saina ala mihitsy ny afa mba mieritreretra ho andry fa inona nefa ny olana lahy e nytolara miteny hoe zao da tsy mba havana sady so da dindry fa iny James ndriny ngeno anisana lotanina tamin'ny anisanjolary any koa dia sao dia adin'ny lahy koa fa raha tsara zaka mifototra tamin'izany olana izany ka matora nga izy mbola miseho mikarakara azy any Antananarivo any nahazo tombontsoa taminy zany izy zany raha tsara zaka izany efa maty sady zany koa ny ijanonany James any Antananarivo maty raha tsara zaka eno a zay any ny tenenako ala hoe ajanony any zany resaka valifaty zany maninona raha no avy amin'izay mibanjiny eny e fa misaotra lahy le zary James fa raha tsy lahy tena tsy hitako zay avaly tsisy tokony isorany lahy zany zavatra fanana ny laina io eny e midira aloha tsy na izany aza lesy efa voasoratra alangely tia ny azo andreo e raisiko hoe adidiko a ny famindranany io amin'lahy tena ohatra ny hafahafa amiko ity zany amantamonina zany elahy ve lesy niaraka nitakosina tamin'ny tao hatramin'izay dia za lefa lavitra lesy ny sainy lahy fa zao lesy ry James tiako amin'ny mafisina lesy ny fihavanana misy eo amintsika sy lahy na dia tsy misy ara le raha iraisana fa inona ary zany zao efa mandeha efa zany mihitsy anie zao io ataontsika io eny mariny zany za mino a fa mba milamina daholo amin'izay zavatra rehetrarehetra zao milamina ka vaka mandeha amin'izay a zany dia tsy mba hoany an-trano kory ve tsy tena mbola betsaka lesy ny zavatra miandry anahy dia tsy mba handalo kely kosa ve lesy aleo fa manamboatra fotoana mihitsy a dia miverina makaty zay eny ary dia mampamangany amin'izy mianaka any arako akay fa lisany koa ny afaka midina any eny ary andrasy fa mambarina amin'ny fotoana dia vita eo raikitra zany tara aloha andeha lesy fa mbola areza va malalo ary amin'ilay parkiny anankiray ary dao alatsako any lahy zany tsy maninona dao ndao ary mitady ny monsieur tsara zaka amin'ity appel ity fa angaky mbola misy tsy mahafantatra foana efa maty izy a to olona avy any an-dafony iny
Ay. Oui, allô? Ndandre tonga dia mandeha teriko any ambony telefona rehefa be. Manao ana tompoko? Fa isaka ianao azafady? Efa nisy fotoana ianao ny antso anay e? Ie, nigadra mihitsy izy tamin'ireny fotoana indray ka. Tena tsy possible intsony izany madama. Tsy afaka manao an'izany intsony aho a. Ka tsisy anazavako ny zava-misy ange aty dia ohatrany hoe zahako ny maninona e. Raha tsara zaka tadiavinao izany madama, efa tsy aty intsony. Tsy lasany ka. Efa maty izy madama. Ka voamaly mihitsy ange izay no nandevina anazy e. Tena miala tsiny be dia be aminao a madama. Tena izay indray izao no tsy haiko a. Tsy haiko izay momba anao. Ka tsy hitako angetsiana hoe inona ny azoko anampinanao amin'izany e. Tsy vita moramora izany mantsy. Haika ianao izany manam-bola ihaniko. Tsy any amin'izay resaka izay loatra madama ny olana, fa ilay vola be ampidinanao mihitsy mbola tsy ananako. Mampalahelo koa izany. Ahoana fa noho izay fiangavianao izay a, dia hitady hevitra ary ako ampodinanao e. Ok. Eny ary eo. James, hitako ihany ialahy. Ahoana ke? Dia ahoana? Vaovao maresaka. Tsisy vaovao. Ary efa ela be lahy tsy tazana. Sa nandositra anahy mihitsy? Aiza kosa. Sa efa nanadiny mihitsy? Aiza kosa. Firy volana izay eo lahy tsy hita teny amin'ny pista mihitsy. Raha momba an'izany indray aloha, raha hoe resaka hoe boaty na hoe bara sy ny karazana, efa elo izany no natsanga. Ahoana ny ty? Vanganila tsy amin'ny fanamasina tany alahy? Tsy ampy izany intsony aho. Dia maninona tsy mba niantso mihitsy? Dia mitovy ihany izany, ka ianao koa izao maninona koa ary tsy mba niantso. Ka nisy fotoana ihany izany atsan'lahy. Fa ny telefonanao ara tsy mandotso ny koko. Tena efa niova mihitsy aloha ny numéro-ako. Efa numéro kokoa izao miasa. Dia ahoana izany? Mety ny lahy aiza izany izao? Fa hoentiko aiza hoany? Andray kosa. Izao ve tsika vao mba miona dia tsy mba asiana fiarahana kely mihitsy?
Efa miteny anao efa hoe tsy amin'izany tsony aho. Ka zany any ry James tsy voatery any amin'ny bara na hoe casino e. Fa izay tondra ny làna dia tiako ahoana. Tsa loha manaraka izany fa zaho fa mbola maika. Tsy azoko mihitsy sao dia mba tsy rariny. Inona ny tsy rariny amin'izany? Ka za ve izay ela be izay ny andry anao lany fotoana fotsiny efa izao mba havalinao. Ny andry anahy. Fa zanga nampanantena inona taminao? Iza no miteny hoe andraso? Fa ianao zany tsy tia anahy akory. Fa ianao io tia anahy. Raha tia anahiko maninona ny andriko sendrasendra ohatr'izao vao niona tamiko? Ka zany ry James efa nisy fotoana mba nitady anao tany amin'ny hotelinareo ihany e. Fa tsy nahita e. Ary izao no teneniko anao averetsarao anatin'io kelinao io. Fa ny fiarahantsika tamin'izany efa niara malaly tsisy resaka fitiavana izany. Fa niara nahita hoe revo fotsiny. Ary fantatro tsara fa niarahanao tamiko dia mivolaka. James sao dia mafy loatra ilay izany tenen'ny lahy izany a. Ary maika ndany ianao mandeha fa mbola maika. Za anaraka anao. Anaraka anao aiza? Ka anaraka anao ahy e. Sao dia adala ry ty. Adala amin'ny ahoana? Za anaraka anao. Anaraka anao any amin'ny vadiko. Fa vadinao ahoana? Ie. Efa manambady aho. Hay, tsy vita nefa napetrapetraka ao izany fa mbola mivitanao koa. Tsisy nifanaraka inona taminao aho. Nanaranga ianao mandeha any fa maika. Tsy faniny ianao e, manodiavanao. Tsisy nampanantena ininona anao mihitsy teo. Ny anahy madio saiko. Veloma ianao. Zao mihitsy aho le efa nahiko. Nany, nanao an'Antoine, toa ela be. Vita ihany ny zavatra natao tany. Fa le tao amin'ny firaisana fotsiny somary nalaelakilatray toa. Efa nanabe mihitsy aho hoe vadika ndraika mba le James. Neny ho aza mieritreritra zavatra ratsy ohatr' izany fa mandreraka ka. Ny olona nge tsy mena vadika e. Fa ny zavatra nataony James tany ny zavatra rehetra nataony tany nataony ankitsy-po daholo dia izao vita soma tsara. Tena faly soma tsara. Dia iza izany zao James? Efa lasa rody any amin'ny vadiny sy any amin'ny dadany any Tomasina any izy. Tsy mba navita nanome fisaorana le James kely akory. Neny neny ireny dia ohatran'ny hoe olona tsy hita intsony ireny le olona. Zay roalahy rehefa fampiresaka hoe rehefa le mba milamindama kely iny dia mila midina mihitsy ntsika sy neny aloha maka rivotra na zareo makaty. Mahafinaritra be izany. Mbola mitofoana kay izany ny fifandraisanareo. Inona moa no tokony ratsy an'izany? Zay roalahy nge efa mifandray ohatran'ny mpirahalahy Tsara be izany naly sady tsy soa azo avy amin'ny fisaraha-bazana koa nge. Fihevanana ihany no malasa lavitra. Marina izany. Way, saika diniko an'ilay maro. Miantso teo nge le raha matoly hoe maman'i James avy any an-dafy. Fa ahoana hono? Hoe mbola taraka ihany hono izy hatramin'izao. Tairana ny anazy na iany hoe maty raha tsara zaka. Tena mampalahelo le izy mampalahelo be zavatra mahazo anazy. Tena loza koa aloha ty taraikana tanin'olona ty
ka izay indrindra nge mahatonga ana miresaka amin'lahy hoe manina aloha raha mba hampiana hoana izy loha modeto dia avy eo ny averiny amin'ny folo eny ny volantsika rehefa hatr'izay to eto Madagasikara. Dia ahoana ny eritreritra ena amin'izay zao tokony hampiana lesy izy inona ny tiany tenenina amin'izany zao? Saika vaky mihitsy ange foko ny resaka taminy teo mampalahelo be ilay zavatra mahazo anazy. Tena oka aloha dinihana tsara mihitsy ny amin'izany ka. Eny dinio tsara aloha sady zako aloha mieritreritra ihany sao dia mba misy ambadika ilay zavatra ataony satria aiza koa dia vao androany vao findra amin'ny anaran'lahy ny hôtel dia tonga izy dia miantso. Hafa koza fahitany neny zany lalina be le sainy neny. Zay nge le teneniko an'lahy hoe antitra ihany Dia lasa manana fahitana koa ve? Ka tsy faratra. Mbola matory tsanta eo zao koa ve dia mbola matory any manao nefa ohatrany tsy milamina mihitsy ho azy akory tsanta. fa manina indray mbola le resaka tamin'iny any za le zao efa nieritreritra hoe efa mivalina tany tsy eno mihitsy fa momba bebe mampiasa saina anao. manino bebe ka izy rehetra zany sisany amiko fangamosa efa izy foana nytanatra izay ka hatramin'izay ny mba misy atsika sindry tany na dia hoe tsy miara-mipetraka ary fa zao tsika tia tamatavy. ilako tsy azoko nga moa ela tsy mipetraka ela be tao Antananarivo tany ka tsy mitovy zany indray ao Antananarivo indray aty lavitra be aty. nelako fity te handeha fotsiny tafitandray moa nareo dia mitsipatolaka ny tanako ndray za mba vavalahy izany malinako manao tsinitsinina andray mandray sy tavela dia sara toerana andray ary ve zany tsika oatsy naso mampomeko zany ka dre ohatra zazakeliko tianabady nefa tsy mahasara toerana akoriny isy fa ny vehivavy koa ngery tsanta natao very fata rehefa manabady manina zaniko tena mampalahelo anazy ny zavatra teneny laza siny hoe manambara zavatra ratsy zany tiana zao mampitomany amin'izany zanga mitomany sady lanam-piarina koa zany fiainako vele zany dia tsy maintsy misy fahabanganoko zao foana ka ny andriany fandriana tsy fo nefa ny valala tiana ho azy dia diso zany za milahy malahelo alahy dada sy nenenen'ilay sy efa tsy oatsony dia iza mba hianteherako akoatra lahy ka moa misy mandiso andry eo fa andry fotsiny efa nanapa-kevitra ny anambady dia mila fandraisana ndraikitra zany eny aho natsomolona zaiko ola lavitra lalandrika iry tsanta zany fisarahan-toerana zany tsisy dikany atan'izao dia izao ny saina mampiororo ana ve lahy zany tsy mampirora fa contraire an'izay mihitsy ary mba nomanandry no avindry za mitonga-tokantrano zany nge tsy moramora ady amin'izay hipetraka amin'ny olona tsy fantasindry aty indry zany tokoa
Tena mahagaga mihitsy lesy zany. Ie. Fa zao fotsiny tiako tady dindria. Aza dindry reny afatra nataony dada sy neny reny na tsy hotsony ary zareo. Manampy andry amin'ny fiainany reny. Ie, dia zavatra mba angatahako amin'lahy sy mba ampetrano numero alamba hitsoko alahy. Afantarako koa hoe aiza ilana aiza. Za moa aiza fa tsy any bebe ihany e. Fa tsy maninona apetrako ny numéro-ko raha ohatra hoe izay mampilampitsy anandre. Misaotra betsaka lesy Marisa. Tena tapakevitra mihitsy zany se. Eny tompoko. Mialatsiny fa ohatrany hoe nandisy fanantenana anareo aho. Dinio tsara ihany aloha e. Tombony ho anareo dangany afaka miara-mipetraka eto e. Mba tsy misara toerana. Efa nitenana azy an'izany any aho papa. Fa izy be kizitina be dia tsy mety izy moa. Sa mety misy olana fa se tsy tehitena. Ka tena tsisy olana mihitsy. Za ary mialatsiny fa ohatrany hoe mandrebereby anareo taty fotsiny. Dina zany antony tonga an'se tsy tamana tampoka ohatr'izao. Tena marina misy zavatra efa nieritreretiko atao ihany. Nefa se hoe mitady asa. Fadisoko mihitsy zany le izy satria za vao saky resaka tamin'ny tsanta momba izany dia nianazatra ny tonga aloha mitady asa ho anahy izy. Nefa se nanaiky tamin'ireny. Ka tena tsory kosa aloha fa ny asa ramianao tena nafapo anay. Ny karama ary tena nandrina anahy mihitsy le izy. Ka io mihitsy vao mampieritreritra anao hoe sao dia mba resaka karama ary ny andanan'se. Azom-boly fampiresahana ake zany. Ka ireny ary misy ramanana tena efa mihoatra ny tokony ho izy. Fa za mihitsy tsy mitombo-tsaina zany amin'ilay izy dia ohatrany natahorako sao dia nimba ny asa tindrany. Dia tena andeha zany alahy. Tsy forano akitsanta. Sady andeha tsara nge mahatonga andahy tsy matombo-tsiraka fa nohony amin'ny bebe any. Ay ve mbola misy an'izany? Fa iza ny bebe anareo zany? Mety na tsy mety Nyatana weti Timati misi valini Natara na kurati Vitana tieti Sena fafinau nutinzaina Zama yeren fiainana Sumain sejaina fa Mila mayere mila mchakiana Ti azu ya lana fa Mila mzuru Mila miartiana Zama yerin fiaina la Sumain sejaina fa Mila mayere
na